Trangam-piarahamonina kosa, vehivavy 38 taona iray no niditra am-ponja vonjimaika ny volana novambra lasa teo noho ny fikasany hanolana tovolahy vao 17 taona monja. Nahazo sazy mihantona 12 volana ny tenany taorian'ny raharaham-pitsarana. Amin'izao fotoana izao anefa, velon-taraina ity renim-pianakaviana ity noho ny fampitahorana sy ny fandrahonana ho faty avy amin'ny fianakaviany ilay tovolahy. Fanadihadiana. Za zany niaraka tamin'ny lehilahy anankiray, nifankatia tamin'ny lehilahy anankiray, dia niaraka teo amin'ny herintaona sy tapany izay sy izy an, tsisy problème mihitsy, tsy nanana eritreritra izay hitory aminy mamany, za raha efa nampidirin'ny mamany asa tao aminy aho dia efa niara-niray trano tao izay fibandy io, taty aoriana nefany an dia voky aho zany, dia noteren'ny mamany aho hanala an'io zaza io zany dia za tsy nety mihitsy, rehefa tsy nety aho moa zany hanala an'ilay zaza dia nodrahonana aho hoe rehefa tsy manala an'io ndry hozy izy an, Dia tsotra ihany ny teniko amin-dry, io zanako io mbola tsy ampy taona fa dia ho gajaiko ndry izany. Dia izaho moa izany tsy nety nanala an'ilay zaza fa lasa nametraka taratasy fitarainana plainte izany tery an-tsarolalàna. Dia rehefa nametraka taratasy plainte teny aho dia kandro moa nalefany any izany ilay fitoriana an, dia niakatra tribunal ilay raharaha. Dia voatanjona voatazona vonjimaika efatr'andro teny Antanimora izany aho. Marihiko tsara fa tao anatin'io fitazomana vonjimaika anà efatr'andro teny Antanimora io aho dia niharan'ny herisetra ny zanako kely vavimatoa izany vao 14 taona. Manarakaraka an'izany ihany koa koa zahako izany an, marihiko tsara mihitsy amin'izao fotoana izao fa mbola rahonan-dry zareo indray izany ahako an. Tebiteby lava ny iainako, fampitahorin'ny polisy foana ny ahy. Hoe mbola ho gajainy indray hono aho, forcer-ny aho handeha any an-tany lavitra fa rehefa tsy mankany hono aho dia na hono za maty na migadra. Mitady haka an'ilay zaza izy. Ny zavatra tadiaviny hangalana an'ilay zaza nefa tsy hoe fitiavana an'ilay zaza fa rehefa miala ety amiko izany ny zaza mena vava dia normal aho tsy maintsy enjehin'ny tribunal na dia ataoko hoe tsy mahalala lalàna ary aho dia amin'izay fotoana izay moramora aminazy ny mampiditra anahako handany an'ilay sursis herintaona indray dia mba ho aiza no ho avin'io zanako vavy kely le nisy nanolana io.